Tahaka ny mahazatra rehefa andron'ny 25 jaona dia misy hatrany ny matso lehibe tanterahana ao amin'ny kianjan'ny Mahamasina ao. Androany ary no nanatanterahana ny fanazarana na ihany koa ny fiomanana ao amin'izany. Raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra ary dia efa matipaika avokoa ny hoaroso ho an'ny mpijery amin'io andro io. Polisy mandeha tongotra misa 8:30 izay ahitana ny sekoly ambony mampiofana ho polisy sy ny sekoly mampiofana ireo inspecteur sy ny agent de polisy ary koa ny sambam-pitantanan'ny polisy. Manampy azy ireo ny polisy mpitondra moto sy fiara izay misa 2:70 ary ireo no andray anjara amin'ny matso lehibe izay ho tanterahana amin'ny fetim-pirenena ny alarobia ho avy izao. Ankoatra ireo dia zandary misa 8:00 mandeha tongotra miampy ireo mitaingina soavaly misa 8 sy mitaingina moto 7:00 ary mampiasa fiara misa 13:00 no anatevin-daharana ny matso. Androany no natao ny famerenana ary nizotra antsakany sy andavana izany. Fikarakarana ny fankalazana ny fetim-pirenena sy ny fetim-pirenena ny 25 moa izany dia tena hitantsika fa efa tena ao anatiny dia ao anatiny tokoa ny vondrokely rehetrarehetra izay anjara amin'ny fankalazana io. Androany moa izany ny fanazarana farany ny fanaovana ny fanatanterahana ny matso lehibe ity izay atao eto Mahamasina ity fa ny fanomanan-tenan'ireo mpandray anjara rehetrarehetra ity fa efa mamorana nanomboana ny fanazaran-tena zany fa fanazaran-tena miaraka zany ity atao eto Mahamasina androany ity. Zany hoe eto moa zany ny ahitantsika ny pitsopitsony rehetrarehetra amin'ny fankalazana. Ataoko angamba fa efa tomombana tanteraka izao fotoana izao raha eo amin'ny fanomanana ny matso lehibe ny fampiasana. Ny matso lehibe moa dia midika ny fanehoana ny mahazava-dehibe ny fetin'ireo miaramila ary indrindra fanehoana ny sotoavina mahamiaramila sy ny foloalindahy. Raha ny mahakasika ny fitandrona ny fandriam-pahalemana dia efa manamafy izany indrindra ny emoreg, mialoha, mandritra ary aoriany ny fetim-pirenena. Tsy mbola miova ho hiatrany ireo mpitandro ny filaminana fa mbola ny filohan'ny tetezamitatrany aloha hatreto no hitarika ny matso lehibe.